Alahady fa 7 septambra 2024. Faly miaraba antsika rehetra mpianakavin'ny finoana na tratra ity alahady fa 9 manaraka ny trinité ity izay mpanjinantsika ny lohahevitra hoe miorena ao amin'ny tompo amin'ny batisa sady hitondrantsika mbavaka ny antsana mbavady mitafo izay manatanteraka vokatra anio. Isy ny ray aman-dreny izay hanolotra ny zanany ho amin'ny batisa ary hampahery fianakaviana manamanjo ihany koa isika. Ny mpitandrina Razaka Manatsoa Narinjaka no hitondra ny hafatry ny tompo antsika. Ny dekona sy lolona Sokajy Maharitra no miara-miasa amin'ny fandavirariana izao fotoana izao. Andriamatoa Rasoamanana Erilaina kosa no mitendry ny zava-maneno ary homanintsika ho fanambaram-pinoana ny fanekem-pinoana faha-efatra. Ny liturjia amin'ny endriny voalohany no arahantsika androany. Ry havana, ho aminao anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy. Hideran'ny tompo isika amin'ny fiarahana mamaky eo am-pitsanganana ny antema faha 5ambinifolo. Antema faha 5ambinifolo sy ny firana ny hira faha 400 andininy voalohany sy fahatelo. Manasanao ry havana hitsangana hideran'ny tompo isika. Voninahitra amin'ny avy indrindra ho an'Andriamanitra ary fiandrianana ho anao ry tompon'ny tompo. Miankohaka eo anatrehanao izahay. Terao obio ny anaran'i Jehova. Azany ny dery sy ny laza ety an-tany ka hatrany an-danitra. Dia masino izahay ry tompo hitoeran'ny voninahitra ao. Voninahitra amin'ny avy indrindra ho an'Andriamanitra ary fiandrianana ho anao ry tompon'ny tompo. Miankohaka eo anatrehanao izahay. Amen. Hivavaka isika. Aleluia ho anao tokoa ry tomponay, izay tompon'ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Omenay voninahitra ianao amin'ny alalan'izao fanompom-pivavahana tanterahana izao, satria mendrika ho anao izany. Mideranao izahay fa Andriamanitra tsara ianao. Mideranao izahay fa noharianao izahay. Mideranao izahay fa asan'ny tananao. Misaotranao fa notaominao izahay ka voataona hiaona aminao eto amin'ity toerana ity androany. Mideranao izahay sy misaotranao fa nohavaozinao taminay ny famindramponao ary narotsakao taminay ny fahasoavanao izay mbola mahatoy izao anay. Misaotra ny amin'ny izay fa nomenao anay tamin'ny lansa rehetra ary ankehitriny dia taominao izahay hiaona aminao, hiaino anao, hideranao ary fantatray fa manan-kambara ianao amin'ity anio ity. Dia hatreo feno izao fotoana izao fa atao voninahitra ny anaranao
ary ampangino izay rehetra tsy avy aminao fa fenoy ny fanahinao izay rehetra ireto dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay tompo sy mpamonjy anay amen. Mipetraka ny fiangonana. Aoka hoenotsika mpanajana ny sitrapon'Andriamanitra tompontsika araka izay nandidiny antsika hanompoantsika azy amin'ny fahamarinana. Sokafantsika ny Baiboly ao amin'ny Matio toko 7, Matio toko 7 ny andininy 9. Rahantsika mamaky izany sitrapon'Andriamanitra ho antsika izany amin'ity anio ity. Matio toko 7 ny andininy 9. Koa mamoaza vo miendrika ny fibebahana ianareo. Amen. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka ny lalàn'i Jehovah. Sambatra izay mitandrina ny teo-vavolombelona ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Ry havana malala, tsy nahatanteraka izany sitrapon'Andriamanitra izany isika. Koa aoka anatina ny tompo hiaiky ny fahotantsika eo anatrehany isika, ka iarahantsika mpanao tonom-bavaka ny salamo. Salamo faha 150, andiny voalohany ka hatramin'ny faha 12. Salamo faha 150, andiny voalohany ka hatramin'ny faha 12. Iombonantsika izany ho vavaka fiakakeloka. Mamindra fo amiko Andriamanitro, araka ny fahasoavanao, araka ny haben'ny fiantranao, vonoy ny fahatsoako. Sasao madio aho mba ho afa-keloka, ary diovy aho mba ho afa-pahotana. Fa tsaroko ny fahatsoako, ary eo anatrehako mandrakariva ny fahotako. Taminao dia taminao ihany no nanotako, ary izay ratsy eo masonao no efa nataoko. Mba ho marina ianao raha miteny, ary tsy hanatsiny ianao raha mitsara. Indro tamin'ny eloka no niterahana ahy, ary tamin'ny fahotana ny torotoronina ny ireny. Indro fahamarinanao am-po no sitrakao, ary fahendrenao amin'ny afina no mpafatarinao ahy. Diovy isoko aho ho afa-pahotana dia adio,
sasao dia ho fotsy mangatsakatsaka ampandrenesy fifaliana sy farahavolafonao hifaliany taolana izay voavakivakinao afeno ny tavanao ny fahotako ary vonoa ny heliko rehetra amoroa mifomajio ao Andriamanitro ary avao ziorina marina ny fanahiko ato anatiko aza manary ahy hialy eo anatrehanao ary aza manaisitra ny fanahinao masinao ampidio amiko fifaliana amin'ny famonjenao ary toahany fanahy mazoto ao. Amen. Thank you.
ry havana zay sao mpifaliana sy amin'ny fanantenana eo mpitsanganana ny famelan-keloka omen'ny tompo anao. Hoy ny tompo aminao, no ny anarako dia hononiko ny fahatezerako, ary mba hiderana dia manindry fo ny aminao aho, mety aho madiova ianao. Voavela ny elokao noho ny anarany masina, midera ny tompo. Sambatra ny olona izay voavela ny elo, sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay ny Jehova eloka, ary tsy misy fitaka ny fanahy. Amen. Ny olona voavela eloka ry havana dia sa manambara ny finoany. Ndeha imbonantsika ny fanakem-pinoana faefatra iarahana amin'ireo vavolombelona taloha ho fanakem-pinoana izay iraisantsika amin'ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao. Manambara ny finoantsika an' Jesosy Kristy isika dia araka ny tenin'ny Jaona mpanao batisa hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotany izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataony Andrea hoe efa nahita Mesia izahay. Sy araka ny teny nataony Natanaela hoe Rabi, ianao no zanak'Andriamanitra, ianao no mpanjakan'i Israely. Sy araka ny teny nataony Samaritana hoe ny tenanay no nandre, ka fantatray fa izy tokoa no mpamonjy izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataony Petera hoe ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao no manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Ary araka ny teny nataony Tomasy hoe Tompoko sy Andriamanitra. Amen.
dia tonga eo amin'ny fotoana hamakinany ireo asa sy raharahany fiangonana isika ry havana. Aorian'ny filazana ireo raharaha samihafa dia handray fitenenana hanao fanentanana eto nisy olotena avy eo amin'ny FDL ary aorian'izay dia avy eo nisy olotena ny AFF ihany koa. Dia ny ray aman-dreny mpitandrina no hanohy sy hamarana izany raharaha izany. Ireo taratasy avy any ivelany. Ny foibe FJKM ny synodam-paritany Antananarivo Atsinanana, ny aumônerie protestant FJKM Saint-Nosou, ny komity dia manasa antsika hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny fanompoam-pivavahana fanamarihana ny Ivony Jobily fa 520 taona na mpitandrina an'Andriamatoa Rahaingon-Janahary Rodolphe Mivady. Izany dia ho tanterahana ny sabotsy fa 2 oktobra 2024 ao amin'ny FJKM Saint-Nosou manomboka amin'ny 7 ora sasany iarahana amin'ny foibe sy ny synodam-paritany. Ny synodam-paritany Antananarivo Atsinanana, fitandremana FJKM Masindray Fiorenana faritra Avaratra Andohalo, ny komiten'ny fanokanana mpitandrina dia faly manasa antsika hiara iombom-bavaka sy ankalaza n'Andriamanitra noho ny fanokanana mpitandrina an'Andriamatoa Rabary Razanatoanina Aubert Lalaina ny alakamisy fa 30 septambra amin'ny 7 ora sasany maraina. Fanompom-pivavahana izay tarehin'ny foibe FJKM sy ny synodam-paritany. Ny alahady fa 17 oktobra kosa amin'ny 7 ora sasany maraina fanompom-pivavahana izay iarahan'ny reny fiangonana sy ny zanakam-pelezana ary ny taranaka. Ny foibe FJKM ny synodam-paritany Antananarivo Atsinanana ny fitandremana Ambohimpaniry Tranovato, ny komity fandraisan-tanana, ny komity fa-30 taona na mpitandrina Andramatoa Razafimbolamena Marie Jeanne Mivady dia faly manasa antsika hiara-hanome voninahitra an'Andriamanitra ao amin'ny fitandremana Ambohimpaniry ny sabotsy fa 15 septambra 2024 amin'ny 7 ora sasany maraina izay tarehin'ny synodam-paritany. Avy amin'ny Université FJKM Raveljon. Noho ny fitahian'ny tompo dia feno 5 taona. Izao ny itsanganan'ny Université FJKM Raveljon sampana fahasalamana ary efa namoaka mpianatra na ny isa 270 izy ireo. Koa fifaliana ho anay no mampandeha antsika fa misokatra ny fisoratana anarana amin'ireo lalam-piofanana maro isan-karazany. Ny andinindinin' izany dia azontsika alaina ao amin'ny fandrarana. Avy amin'ny trano famoam-boky Antso FJKM. Araka ny fanaontsika mahazatra dia tonga indray ny fotoana ahafahantsika amin'ny fanometanana ho fanampinan'ny ray aman-dreny rehetra mba hisitraka ny fifanoratana ary amin'ny fampidirana ireo zanantsika izay mbola mianatra. Koa fifaliana ho anay ato amin'ny librairie Antso eto Analakely no mampafantatra antsika rehetra ny fisian'ny fianambidy ho anao izay tonga miantsena ao. Tabita Rasalama Dorcas. Misokatra indray izao ny taom-pianarana 1 sy 2 koa. Mampafantatra antsika izay fa manomboka amin'ny alatsinainy fa 12 oktobra ho avy izao ny fisoratana anarana ao amin'ny toeram-pampiofanana Tabita Rasalama Dorcas, lycée Ambojatovo Avaratra. Ny fiofanana dia natao ho an'ireo zazavavy na vehivavy kristianina tsy ankanavaka te hianatra na te hampitombo fahaizana amin'ny fianarana taojavatra. Ny fotoana fianarana dia isaky ny alatsinainy sy alarobia ary zoma hariva manomboka amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 4 ora. Ny fisoratana anarana sy ny fakana fanampanazavana dia eny an-toerana amin'ny andro sy ny ora voatondro. Avy amin'ny faritra Andohalo fitandremana Ranovao Marture, komity fandraisan-tanana. Araka ny fifampitondran'ny mpitandrina sy ny fiangonana rehetra eto anivon'ny FJKM dia tonga ny anjara fotoana irosonay amin'ny fandraisan-tanan'ny mpitandrina Mivady sy ny zanany amin'ny fiangonana reniny sy ny zanaka ampelezana izay ho tarihan'ny ambaratongan-drafitra FJKM rehetra ny sabotsy fa 17 novambra 2024. Ho fiatrehanay FJKM Ranovao Marture ny fandaniana rehetra amin'izany
izay mitentina 19 ariary araka ny teti-bolan'ny komity raha teo fanony zava-misy rahantsika mahafantatra ito amin'ny firenena izay tsy hahafaha manoatra firy kosa mandrakakehitriny sady efa noverinay ho fanatanterahana ny fiangonana amin'ny famangy atao amin'ny faritra Varahitrandohalo misy antsika izay tsy vita tamin'ny taona 2020 nefa mbola azontsika tanterahana sy tohizina amin'ity taona 2020 ity dia tsy misalasala izay manao izao fangatahana fanohanana aminareo izao. Avy amin'ny paroisse internationale FJKM Andohalo. Faly izay mampatsiahy anareo fa ny fanompom-pivavahana atao amin'ny teny anglisy karakarain'ny fitandremana paroisse internationale FJKM Andohalo isaky ny alahady farany volana dia ho atao indray ny alahady fa 20 septambra ho avy izao manomboka amin'ny 9 ora ka hatramin'ny 7 ora sy 5 maraina ao amin'ny paroisse internationale ihany ny fotoana arisy ny fandraisana ny fanasan'ny tompo amin'izany. Avy amin'ny Institut supérieur protestant Paul Minot. Mampandeha antsika mpianakavin'ny finoana izay fa misokatra ny fisoratana anarana ho amin'ny taom-pianarana 1 ho an'ireo zanantsika manana ny mari-pahaizana baccalauréat sokajy tsy ankanavaka ka maniry ho tonga teknisianina ambony amin'ny alam-piofanana agroalimentaire na ny élevage. Azontsika alaina avy amin'ny fahandrarana ny andinidiny mahakasika izany. Sinodam-paritany Antananarivo Avaradrano, Tranovato, Anjanahary, Martiora, Sampana, Vokovokomanga. Ho famotosana filazantsara ny nosy Madagasikara sy ho fanohananay maimaimpona ny sekoly FJKM Rafaralahy Andriamazoto amin'ny tetikasa cantine scolaire izay dia mikarakara fiderana fanohanana goavambe iarahana amin'ny antoko-pira Osana Ambojatovo Fitiavana ny alahady fa 20 septambra 2020 amin'ny ora sasany ao amin'ny FJKM Antanimena Atsinanana. Tsy hisy ny vidim-pidirana fa valopy fanasana no hozaraina maimaimpona amin'izany. Koa fanatanterahana izany indrindra sy noho ny mahiray antsika amin'ny tompo dia tsy misalasala izay mangataka fiarah-miasa mahomby aminareo ka mandefa valopy fanasana 10 aty aminareo ho fiarah-mientantsika. Azontsika alaina amin'ny fandrarana izany. Ireo taratasy avy eto amin'ny nivon'ny fiangonantsika. Avy amin'ny sampanasa asa fitoriana ny filazantsara mbavadin'ny tafo. Itoy ny fiofanana anio alahady amin'ny ray ora sasany ao amin'ny akany Ralibera iarahana amin'ny mpitandrina Rarija Sonhery dia izay loha hevitra momba ny tafika masina izay ihany koa no hoentiny. Itoy amin'ny alahady fa 20 septambra amin'ny ray ora sasany ao amin'ny akany Ralibera izany fiofanana izany. Ny dinikasa fanomanana ny tafika masina kosa dia ny sabotsy fa 15 septambra amin'ny 7 ora ao amin'ny akany Ralibera. Ifarana ny alahady fa 20 septambra ny farafisoratana anarana ho an'izay handeha tafika masina. Mitoy ny baoritra anangonana ireo entana sy fitafiana ary kojakoja sy firana sy baiboly ety manatanteraka ny asa sosialy eny Soavina ao Andrefatrano. Ilazana koa isika fa mbola misy ireo vokatra nentin'ireo avy any Soavina firenena tamin'ny heriny ary tsy mbola simba akory varotana ao Atsinanatrano vitsivitsy ihany ny sisa tavela. Mitoy amin'ny latabatra fandraisana adidy ny fandraisana ny vola fanohanana ny eny Soavina na ho amin'ny fotodrafitrasa na koa fanohanana mpitandrina. Farany fa tsy ny kely indrindra misy ny fotoam-bavaka anasana ny fiangonana manontolo. Raha tsaroana fa ady sy tolona izao tafika masina izao dia mandray sanjara isan'andro. Efa ho zaraina amintsika ny antom-bavaka fa tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva isika ka tsy reraka. Lioka 2020 voalohany. Avy amin'ny voameran'ny fanisana. Mampatsiahy ny voameran'ny fanisana fa mitoy isaky ny alahady voalohany sy ny fahatelo ny fikarakarana ny fanavaozana ny karatry ny mpandray. Manasa antsika mpandray araka izany hitondra sary tapaka roa sy ilay karatra mavokely ahafahana manatanteraka izany. Ho antsika izay mila fanazavana fanampiny dia asaina hanatona ny voamera ao an-tokotany Atsinanana isaky ny fandraisana. Avy amin'ny Dorcas. Ilazana isika mpiambana amin'ny Dorcas fa nivory
amin'ny 20 septambra amin'ny 2:00 ao amin'ny akany Ralibera ny fotoana. Avy amin'ny sekoly ny tenin'Andriamanitra. Niditra nanomboka androany ny sekoly alahady tamin'ny 7:00 ny mpampianatra ary amin'ny 8:00 ny mpianatra. Manentana antsika izay maniry hanatevin-daharana ireo mpampianatra sekoly alahady. Ampirisihana koa isika ray aman-dreny mba handefa ny zanantsika. Ary ampantsehivina fa misy ihany koa ny sekoly alahady ho an'ny olon-dehibe. Mitohy ny fanomanana mandray ankizy eny amin'ny FJKM Isoavana Fiorenana. Koa ilazana isika mpiandraikitra STA, STK, AFA, VSK mba ho tonga ao amin'ny akany ao amin'ny Petite Salle anio alahady. Avy amin'ny STK, ilazana isika mpikambana fa anatanteraka fivadian-kanina ny STK ny asabotsy 15 septambra ho avy izao, manomboka amin'ny 7:00 entanina ho tonga sy hiomana ara-batana sy ara-panahy isika amin'izany. Ny STK dia misaotra an'Andriamanitra lehibe ihany koa fa totosa soamantsara ny fivoriam-be ny totosaina omaly ho an'ny fisaorana ny biro-piangonana tarehan'ny mpitandrina ary makasitraka ny mpikambana rehetra. Avy amin'ny taniketsa, mianatra iry isika anio aorian'ny fanompoam-pivavahana eto am-piangonana no fotoana. Avy amin'ny AFA, ilazana isika mpiandraikitra mba ho tonga amin'ny 2:00 ary ny ankizy kosa amin'ny 2:00 sasany amin'ny anio. Avy amin'ny SLK, iangaviana isika mba hijanona hivory rehefa vita ny fanompoam-pivavahana fa misy raharaha hodiniana eo amin'ny tokotany atsinanana ny fotoanantsika. Sokajy antso, ilazana ny mpikambana amin'ny sokajy antso fa hisy ny fanomanana ny asa fanompoana ny alahady 9 septambra sy 3 oktobra 2024. Ny fotoana dia ny sabotsy 15 septambra 2024 ao amin'ny akany Ralibera Daniel amin'ny 7:00 maraina. Avy amin'ny antoko-pira mivadiny tafo, mitohy hatrany ny fivoriana sy fianarana hira ho fanomanana ny asa fanompoana rehetra. Ny fotoana dia isaky ny alakamisy amin'ny 9 sasany ary ny asabotsy amin'ny 2 sasany. Aoka ifanentana. Taratasy fisaorana. Ny vadiny Rakoto Manantsobilez sy ny zanaka aman-jafiny, ny ray tampo Razafin-drabe Paulin sy ny zanaka aman-jafiny dia maneho etoana ny fisaorana sy fakantelemana tamin'ny fahatongavana ireo ny dododo naneo ny fiaraha-miory sy nitondra ny teny fampiononana tamin'ny fahalasan'ny ava-malalany malalanay Rakoto Manantso Bakolalao. Andriamanitra anatanteraka izay rehetra tokony ho anareo araka ny hareny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Ny famangin'ny fiangonana dia efa nitanterahana tamin'ny fotoana izay nanaovana izany ary ny fianakaviana dia nametraka fararakitra ho fampandrosoana hatrany ny asan'Andriamanitra. Farandiavana aorian'izao fanompoam-pivavahana izao, aorian'ny fandraisana dia isy ny famangina ireo avantsika izay namoy ava-malala dia ny fianakavian'ny tompoko vavy Ravahoariny Victorine sy ny fianakavian'ny tompoko vavy Rasoa Zananary Soloarso Jacqueline. Dia toy izay ireo arahan'ny fiangonana ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amin'ny anaran'ny FDL no ijoroko etoana sy anolorako ny fiarabana ho an'ny vahoaka an'Andriamanitra amin'ny anaran'ny Tompo Jesosy. Ho toy ny hetsika nataon'ny FDL ho fanampiana ireo izay tena sahirana eto anivon'ny fiangonana no ny tezava-misy lalovan'ny firenena dia fifaliana ho antsika ny hizara fitaovam-pianarana sy fanampiana azy ireo amin'ny droit d'inscription anio alahady fa 9 septambra 2024 aorian'ny fanompoam-pivavahana no anatanterahana izany.
isaorantsika ny tompo jesosy fa dia tratra tokoa ny tanjona izay napetraka ho fanatanterahana ny andininy voalohany amin'ny hetsika ka mankasitraka ny diakona sy ny loholona tamin'ny fifandrombonana ka natanterahana izany. Tolorana fisarana ny vaomieran'ny asa sosialy mitetika asa mendrika ny FKTZO ary ny mamire amin'ny fifanomezan-tanana amin'ny fikarakarana izany rehetra izany. Manomboka izao ary dia ezaka isika farimbona hanolotra fanomezana vola io sy entana ho fanampitsika ireo fianakaviana mpiara-mivavaka tena ao anatin'ny fahasahiranana izany ary hatramin'ny faran'ny ty volana septambra ity zany no hanatanterahantsika izany. Aorin'izay no izarana ny vola sy ny entana rehetra izay voaangona. Ny Brown Squad tsirairay ny vaomeran'ny asa sosialy miketika asa mendrika ary ny FKTZO dia afaka manome lisitra izay tokony hisitraka izany mamire ihany koa. Koa aza mamihina ny soa amin'izay tokony homena azy raha azo ny tananao atao ihany. Ohabolana toko 7 andininy 7 ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Mirabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo. Mandehana amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Marika toko 4:12 andininy 5:12. Mivavah ka aza mitsahatra. Tesaloniana 2 toko 5 andininy 17:12. Ry havana, izany no baiko andidin'ny tompo antsika fiangonana. Ny olombelona rehetra tsy ankanavaka no hitoriana ny filazantsara. Anisan'izany ny ankizy sy ny tanora. Ny fikambanana volana sikitana miaraka amin'ny AFA, ny sekoly ny telin'Andriamanitra ary ny STK no miandraikitra ny fitoriana ny filazantsara amin'ny tafika masina ireo ankizy sy tanora eny Soavina. Ny lohahevitra amin'izany dia hoe iza moa Jesosy araka ny soratra masina ao amin'ny Jaona toko 4:12 andininy 1. Ny andro andraisanareo ankizy ireo dia ny zoma hariva 9 ny volana Oktobra, ny asabotsy maraina 7 ny volana Oktobra ary ny asabotsy hariva mba ahafantaran'ireo ankizy sy tanora ireo fa Jesosy Kristy no lalana, Jesosy Kristy no fahamarinana, Jesosy Kristy no fiainana. Ka araka ny sokajy-taona misy no ampianarana izany ary amin'ny fomba maro no ampitana izany toy ny sary lehibe amin'ny sketch, ny fampiasana baiboly ary fampisehoana an-tsehatra. Izy ny fampiarana avy hatrany isaky ny vita ny fampianarana. Ry havana, mitaky fiombonana sy fiomanana tsara ny tafika masina, ady ny tafika masina. Koa isika fiangonana manontolo no iombona sy hiomana ao amin'izany hanatanterahana ilay baiko manao hoe mivavah ka aza mitsahatra. Andao hiara hivavaka ao amin'ny tafika masina isika. Izany dia hotanterahantsika mialoha ny tafika masina, mandritra ny tafika masina ary ao aorian'ny tafika masina. Izy ny tari-dalana izay hozaraina antsika mandritra ny rakitra, mitondra ny lohateny hoe andao hiara hivavaka ho an'ny tafika masina. Vitsivitsy ihany izy ity ry havana, koa izay mahazo dia afaka mizara ho an'ny manodidina azy mba hiombonantsika izany vavaka izany. Ny vavaka dia atao isan'andro amin'ny 7 ora alina. Afaka manatanteraka izany avokoa ny isam-batan'olona, ny isa-tokantrano ary ny isaky ny fikambanana koa raha azo atao.
dia niarany manandratra ny feony ho amin'Andriamanitra ary rehefa nivavaka izy dia feno ny fanahy masina izy rehetra. Maria nariavana fa mbola misy ireo vokatra izay nentin'ny fiangonana Soavina tamin'ny alahady lasa teo dia amidy ao antsinanan'ny fiangonana. Ho famaranana ary dia ho tanterahantsika izany baikon'ny tompo izany dia ny fitorinan'ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra ary nivavaka tsy mitahatra fa tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka araka ny Lioka 7:12. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Miarabantsika rehetra rehavako malala amin'ity andro voalohany amin'ny herinandro izao izay ankalazantsika sanomezantsika voninahitra ny tompontsika. Ny tenin'Andriamanitra entina ampaherezana sy arabanantsika dia ao amin'ny Ezekela 7:7-10. Ny anaran'i Jesosy manao hoe ary ataoko anatinareo ny fanahiko dia ho velona ianareo ary amponeniko any amin'ny taninareo ianareo ka dia ho fantatrareo fa izao ny Jehova no efa niteny sady nantanteraka izany hoy Jehova. Amen. Arak'izany rehefa malala dia izany no entina ampaherezana ny fiangonana amin'ny ty anio ity fa ety ihany koa ry havako dia raha misy vahiny mandalo anatin'izao fampivavahana izao ny vahiny eto amin'ny fiangonana miara-manotrona antsika amin'izao fampivavahana izao dia angatana mba hitsangana eny amin'ny toerana. Eny ry havako malala fifaliana ho anay eto amin'ny fiangonana ny miarahaba anareo vahiny izay miara miombavaka aminay manotrona anay amin'ny alalan'izao fampivavahana izao dia ny fanahy tompo mandrakarivany no ampahery anareo ary ampitoetra anareo mahatoky ka iorenanareo ao amin'Andriamanitra izay efa niantso anareo. Maherezana indrindra tompoko dia aoka hipetraka. Fa ny manarakarak'izay ry havako malala dia misy ireo mpanompon'Andriamanitra natsapa fahasoavana manokana ka manatanteraka rahapisaorana. Matoky an Jehova amin'ny fona rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalanao. Sotraan'Andriamanitra lehibe aho fa noho ny nahafahako fanadina baccalauréat avec mention soamantsara dia manolotra vola ray alina ariary izany mpanompon'Andriamanitra izany tsinjara toy izao: afa 10,000 ariary, sampana mpanazava stily 10,000 ariary. Misy ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra natsapa fahasoavana manokana ka manatanteraka rahakisaorana. Misaora an Jehova ary fanahiko ary izay rehetra eto anatiko misaora ny ara-masina. Misaora an Jehova ary fanahiko ary aiza misy adinoinao ny fitahiny rehetra. Misaotra an'Andriamanitra izahay fa feno 20 taona ny fanambadianay. Mangataka vavaka ny amin'ny hoavy manolotra vola 10,000 soroetsy ariary na 250,000 ariary. Mitsinjara toy izao: 50,000 ariary ho an'ny mpitandrina Alain Rakotondrasoa, 40,000 ariary ho an'ny mpitandrina Mizadrara, 40,000 ariary ho an'ny Ama, 40,000 ariary ho an'ny Taniketsa, 40,000 ariary ho an'ny sekoly alahady, 40,000 ariary ho an'ny AFF. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Ilazana isika mpievitra rahan'ny fiangonana fa tsy misy akory ny fivorintsika androany dia lahady fahatelo azy. Hanavao ny fanoloran-tenantsika isika amin'ny alalan'ny rakitra anankiroa no tanterahantsika eo am-pitsanganana ary ao anatin'ny firahantsika ho fideranan'Andriamanitra ny hira 20 amin'ny feon'ny zafindraony. Hira 20 amin'ny feon'ny zafindraony dia ny hira 770 ny andiny faharoa no hanolorantsika ny rakitra.
Eo am-pitsanganana ry havana no anaovantsika ny hira fahatelo amby efapolo sy efajato ny anjininy faharoa ho fanolorana izao rakitra izao. Thank you.
tonga amin'ny fankalazana ny tenin'Andriamanitra isika, hanomboka izany ny tompon'anjara ao amin'ny voankazo mamy. Aorian'izay dia ataontsika ny hira fa 420 ny andininy voalohany sy faharoa ary fahaefatra dia arahany vavaka fitsilovana sy famakiana ny tenin'Andriamanitra, ary ao aorian'ny famakiana ny teny dia am-pitsanganana no anaovantsika ny hira faharay sy 300 andiny voalohany fahaefatra ary fahadimy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hatrany no iara-bahako anareo rehetra androany. Andeha hitsangana isika ny zandry malalan'i Jesosy Kristy dia ny ankizy sy ny zatovy rehetra. Iara hivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay eo, misaotra anao izay noho ny famindramponao, mbola afaka hifampiaino ary hifampianatra ihany koa ny amin'ny teninao. Ifanainao masina ny ambombanay tsirairay avy, azahoanay indray miaino sy mankatoy ny teninao. Misaotra mpamonjy eo. Amen. Mazaho toerana daholo ary isika rakizy malala. Amin'ity andro anio ity dia misy tantara kely aho tantaraiko atsika. Dia andeha omentsika lohateny ilay izy hoe ny sitrapon'Andriamanitra ny amin'ny fisaorana azy. Misy tomobile anankitelo reto izany angalantsika ohatra. Fiara lehibe anankiray ataontsika hoe camion, dia misy koa minibus, dia misy ihany koa 4L. Samy feno vavaka daholo avokoa izy rehetra ireo. Fa ny ao anatin'ilay camion dia ny vavaka ao anatiny fangatahana. Ny ao anatin'ilay minibus indray fifonana. Ary ny ao anatin'ilay 4L farany ao misy ny atao hoe fisaorana. Matetika nefa isika rehefa amin'ny andavanandro mpiainatsika dia mahery mangataka tsika sahala ny ao anatin'ilay camion. Ilay camion izany mahazaka zavatra be da be izany raha oharinao hoe mitondra entana. Ilay minibus eo ihany. Inona ny ao anatiny? Vavaka fifonana ny ao anatiny. Ny ao anatin'ilay 4L indray kely indrindra ny ao dia inona? Fisaorana. Matetika nefa tsika tsy misaotra an'Andriamanitra akory rehefa mahazo an'izay tadiavintsika, fa maimaika be mihitsy tsika miteny hoe Andriamanitra izaho ny eo an'izao, Andriamanitra izaho sitrano, Andriamanitra izaho ataovy an'izao, ataovy an'izao. Dia ilay fisaorana nefa dia vitsy kely eo amin'ny fiainantsika. Maro be nefa ny zavatra tiantsika angatahana amin'Andriamanitra. Nefa izany efa fantatr'Andriamanitra fa mahasoa antsika dia omeny antsika izany. Omeny antsika maimai-pony izany na dia mbola tsy mangataka akory ary tsika. Raha vavaka amin'ny fahamarinana sy fahamasinana antsika dia atolony antsika izany. Ohatr'izany koa ny famindram-po, rehefa mifonitsika dia mamela heloko izy. Fa tsika tsy misaotra na dia hoe zavatra ratsy na zavatra tsara azontsika amin'Andriamanitra dia tsy mahay misaotra mihitsy tsika. Fa ankehitriny tao amin'Andriamanitra tsika amin'ity andro anio ity, hisaotra azy mandrakarivany amin'izay rehetra atolony antsika. Meko ohatra vitsivitsy fotsiny tsika rakizy malala. Misy manana ray aman-dreny aho dia misy koa nefa ny kamboty aho. Hisaorantsika an'Andriamanitra satria fantany fa izay mahasoa antsika. Misy afaka mianatra aho, misy nefa koa nefa tsy afaka mianatra. Hisaorantsika an'Andriamanitra avokoa izany rehetrarehetra azy satria izany fantany fa mety. Na dia tsy mangataka ary tsika hoy aho teo dia efa fantany izay mahasoa antsika raha mivavaka amin'ny fanahy sy fahamarinana isika. Andeha ary antsika hitsangantsika ankizy rehetra dia fehesintsika amin'izao tenin'Andriamanitra izao ilay tantara kely ny tantaraiko antsika rehetra teo. Dia voalohany aloha raisintsika amin'ny baiboly dia ao anatin'ny baiboly ao amin'ny testamenta vaovao Tesalonianina voalohany toko 5 andininy 17. Tesalonianina voalohany toko 5 andininy 17. Rehefa hitantsika izay dia hiara hitsangana daholo sika merina ny ao anatin'ny tsirairay avy tsika ao. Tsangana daholo sika rehefa hita isika ilay tsy anjerisika ao. Dia tononintsika tsara miaraka daholo, hiaraka aloha sika hamaky azy ao aorianany 3. Vonina, mbola misy baiboly mikasaosaoka. Ao ary amin'ny anaran'i Jesosy, misy sara amin'ny zavatra rehetra,
fa izany ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Tesalonianina toko voalohany 1:5 ka hatramin'ny 7:10. Ao ary miara-mamerina indray mandeha isika. Misara amin'ny zavatra rehetra fa izany ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Tesalonianina voalohany toko 5:5 ka 7:10. Anareo rery ary nefa tsy maheno mihitsy anefa efa misy baiboly eny an-tanana. Isa 2:3. Amerina miaraka isika dia avy eo tsisy mijery baiboly intsony. Misara amin'ny zavatra rehetra fa izany ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Tesalonianina voalohany toko 5:5 ka 7:10. Anareo rehetra ary hoe iara ivavaka isika. Andriamanitra rainay eo misaotra anao izay noho ny fitiavanao sy famindramponao fa mbola afaka ny fampizaran teto indray ny amin'ny teninao. Terizo ny teninao tompo aty anatinay tsirairay avy, ahafahanay tsirairay avy ihany koa misaotra ny amin'ny zavatra rehetra izay atolotra ao anay eo amin'ny fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mazoa toerana. Iaraka ivavaka ary isika tompoko. Andriamanitra tsara indrindra tomponay eo, midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao izahay. Misaotra anao izahay fa manana anjara handre ny teninao. Koa arisay aminay tompo ny fanahinao masina, hameno anay sy hiasa mahery ao anatinay. Na ireo hamaky ny teninao, na ny izara ny afatrao ary indrindra ny vahoakanao manontolo izarana izany. Ka tsy verina aminao aneny teny raha tsy mahatanteraka ny asany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay no ivavahanay toy izany. Amen. Iaraka ihany samaky ny teny soratra masina sika tompoko.
Izany dia hitantsika ao amin'ny testamenta taloha ao amin'ny bokyny Nomeria na fanosana. Nomeria toko 9 ho raisintsika izany eo manomboka amin'ny 15 ary ho faranana amin'ny 12. Nomeria na fanosana toko 9 raisina amin'ny 15 ka hatramin'ny 12. Rehefa hitantsika izany dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe: alao ny Levita avy amin'ny zanak'Israely ka diovy izy. Ary izao no ataonao amin'ny hanadiovana azy. Fa fahazorano fanadiovana izy ary asao varatany avokoa ny tenany rehetra. Ary aoka ho sasany ny fitafiany ka dia adio izy. Dia asao maka vaditr'ombalahy iray izy mba amin'ny fanatitra hohanina fombany, dia koba tsara toto voaharo diloilo. Ary ny vaditr'ombalahy iray koa no alainao ho fanatitra noho ny ota. Ary ento ny Levita akeo anolohan'ilay tranon'ilay fionana, ary vorio ny fiangonana, dia ny zanak'Israely rehetra. Ary ento ny Levita akeo anatrehan'i Jehovah, ary ny zanak'Israely ametraka ny tanany aminy. Ary Arona dia anatitra ny Levita eo anatrehan'i Jehovah ho fanatitra aevaeva avy amin'ny zanak'Israely, mba hanao ny fanomponan'i Jehovah izy. Ary ny Levita ametraka ny tanany amin'ny lohan'ny vaditr'ombalahy roa, dia aterony ny anankiray ho fanatitra noho ny ota, ary ny anankiray kosa ho fanatitra dorana ho an'i Jehovah, anaovana fanavotana ho an'ny Levita. Matthieu toko 7 andininy 15 ka hatramin'ny 12. Ary Jerosalema sy Jody rehetra mba amin'ny tany rehetra amoron'ny Jordana dia nivoaka nakany amin'ny Jaona, ka nataony batisa tao amin'ny on'ny Jordana ireny rehefa niaiky ny fahotany. Fa noho nahita ny fariseo sy ny sadoseo maro nanantona ny batisany izy, dia hoy izy taminy: ry taranak'mena rana, iza nanoro-hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy? Ka mamoaza vo mendrika ny fibebahana ianareo, ary aza manao anakapo hoe manana ny Abrahama ho rainay izahay. Fa lazaiko aminareo fa Andriamanitra mahay manangana zanaka ho an'i Abrahama avy amin'ireto vato ireto. Ary indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky, koa ny hazo rehetra izay tsy mamovo tsara dia ho kapaina ka atsipy any anaty afo. Izao dia manao batisa anareo amin'ny rano ho amin'ny fibebahana, fa ilay avy ao aoriako no mahery noho izao, ka tsy mendrika hitondra ny kapany aza ao. Izy no anao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy ny afo. Eny an-tanany ny fikorohany, ary izy anadio tsara ny eo am-pamolony ka anangona ny variny ho any an-tsompotra, fa ny akofa sy ny maloto hodorany amin'ny afo tsy mety maty. Dia ho faranantsika ry havana ny famakiana ny sehotra masina izany dia ho hitantsika eo amin'ny asan'ny apôstôly, asan'ny apôstôly 9, matomboka amin'ny andininy 730 dia atsarintsika hatramin'ny 200. Rehefa hitantsika izany dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary ilay tandapa namaly an'i Filipo ka nanao hoe: masiny ianao, iza moa no lazain'ny mpaminany amin'izany? Ny tena ny va sa olon-kafa? Ary Filipo no lobava fa dia nanomboka teo amin'izay, nanomboka teo amin'izany sehotra masina izany nitory an'i Jesosy taminy. Ary nanteteny an-dalana izy dia tonga teo amin'izay nisy rano. Ary hoe tandapa, ino rano ka inona moa no misaka anahy tsy hatao batisa? Dia hoy Filipo: ay, dia nasainy mijanona ny kalesy. Ary hoy izy ireo lahy, dia Filipo sy ilay tandapa nidina ho eo amin'ny rano dia nataony batisa izy. Ary efa niakatra avy any amin'ny rano izy ireo lahy dia nentin'ny fanahin'ny Tompo Filipo ka tsy hitan'ilay tandapa intsony, fa nandeha tamin'ny alehany izy sady ny valy. Fa Filipo hita tany Azota dia nitory ny filazantsara tany amin'ny tanàna rehetra izay nalehany ambara-pahatonga ny tany Kaisaria. Ray masina
manamasinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Petraka ny fiangonana Riavako. Ho amin'ny fanainareo ny Riavako ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Amin'ny izao vanim-potoana mangirifiry ienan'ny fiarahamonina zao Riavako malala, dia fotoana indrindra izao tokony anarareo tanimeno hitoriana ny vaovao mafaly ny Jesosy Kristy, ary izany indrindra no asongadiny bokon'ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko 5:7-30 ka hatramin'ny 9:40 zay efa novakin'ny mpanompon'Andriamanitra teo, zay maneho fa tena miorina ao amin'ny tompo tokoa ny mino. Arak'izany Riavako malala ity am-piandohana dia aoka hanokatra ny soratra masina isika, azotsika miaina sy manaraka ny tenin'Andriamanitra hatramin'ny farany. Ny mino miorina ao amin'ny tompo, izany no lohateny entsika hitarihana zao afatr'Andriamanitra izao, sady koa ampahirezana antsika. Ny mino miorina ao amin'ny tompo, afatra voalohany mampiaona ny hafa amin'ny Jesosy velona, mampiaona ny hafa amin'ny Jesosy velona. Ny 4:430 ka hatramin'ny 5:530 Riavako malala dia milaza mahakasika an'izany, fa andeha ho azavana fohifohy ny mahakasika an'ilay voambolana ampiasana eto amin'ity afatra ity, dia ny hoe mampiaona sy le hoe hafa. Eto Riavako ny hoe mampiaona dia mampifanojo, zany hoe ao ambadika izany na ny tanjona ambadika izany dia atao izay ahakasika, atao izay hifanojoana. Dia arak'izany hoe mampiaona ny hafa amin'ny Jesosy velona noho izany dia hoe atao izay ahakasika an' Jesosy. Zany hoe raha olona anankiray zany dia mahatsapa fikasihan' Jesosy manokana ilay olona. Iza kosa indray ilay hafa. Ilay hafa eto Riavako malala dia olona ankoatran'ny tena izany, ankoatran'ny tenantsika zany dia izany natao hoe hafa, tsy mitovy amintsika. Ka eto amin'ity perikopa asan'ny apôstôly toko 5:7-30 ka hatramin'ny 9:40 Riavako dia ilay tandapa Etiopiana izay minisitry ny vola tamin'izany mpanapaka ny fananan'ny mpanjakavavy Etiopia no nasaina hiaona amin'ny Jesosy, ary iza no olona ataon'Andriamanitra fitaovana hampiaona azy amin'ny Jesosy io dia tsy iza fa i Filipo, dekona voalohany ny rana hitory filazantsara ho eny amin'ny jentilisa.
arak'izany ravako dia Filipo no dekona mahatoky nandeha nanao ny mission an'Andriamanitra voalohany tany amin'ny jentilisa. Izy no nandray miantsony tompo, izy no nirahany tompo tamin'ny alalan'ilay anjely. Hitantsika zany any amin'ny andininy fa 4 sy ny andininy hatramin'ny andininy fa 20 any. Koa ao anatin'ilay hoe fampionana amin'ny Jesosy, fampionana ny hafa amin'ny Jesosy zay afaka malala dia zavatra anankiroa no tanjona ao anatin'izany. Voalohany, mba ahatonga ny hafa hino an Jesosy Kristy, mba ahatonga ny hafa hino an Jesosy Kristy, zany hoe tena fahatokiana an Jesosy tanteraka zany. Hitantsika le hoe ahatonga ny hafa hino an Jesosy Kristy dia mametraka ho zava-dehibe ny finoana hoe Jesosy rery ihany no tompo sy mpamonjy, ary izany namaritana ny finoana dia ny fahatokiana zany. Noho izany dia zavatra anankiray zany izay tanjona anankiray ho fampionana ny hafa amin'ny Jesosy dia voalohany indrindra dia ny hahatonga ny hafa hino an Jesosy Kristy. Jesosy no avela hiditra ao am-po sy anjaka ao am-po. Fa ny faharoa anatin'ilay hoe fampionana ny hafa amin'ny Jesosy ihany koa ravako dia zao hahatonga ny hafa hibebaka, hahatonga ny hafa hibebaka, zany hoe miova Andriamanitra. Fa manaiky an Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainana, zany hoe miala amin'ilay Andriamanitra nitompoina teo aloha, reo Andriamanitra madinidinika namatotra sy nangeja. Arak'izany dia ao ihany koa ankoatr'ilay miala miova Andriamanitra dia miova hery anteherana. Ity tandapa Etiopiana ty ravako dia nanana hery anteherana tokoa amin'ny maha hoe tandapa mpanapaka azy ny fananana rehetra teo amin'ilay firenena Etiopiana. Fa ankoatra ihany koa nanana hery lay vola, nanana vola izy. Dia izany rehetra izany no mission nampanaovan'Andriamanitra amin'ny Filipo mba hahatonga an'ity tandapa ty hiova hery anteherana. Zany hoe Jesosy irery ihany no tokony hery ianteherana. Ary ampy ho an'ny olona, ampy ho an'ny hafa, ampy ho an'ny jentilisa Jesosy Kristy. Dia izany rehetra izany afaka malala no nampianarin'ny Filipo an'ity tandapa ity araka ny bokin'ny Isaia 7:17 ka hatramin'ny 9:9. Afaka malala nambaran'ny Filipo arak'izany fa Jesosy irery ihany no fanalahidy ahazona fiainana mandrakizay. Teo anatin'izany rehetra izany dia nahatsiaro ho voakasiky ny tompo tokoa ity tandapa ity. Ho antsika ry havako, andeha ataontsika ho tafahoana amin'ny tompo tokoa ny olona ka ahatonga ny hafa hino an Jesosy Kristy, hampiditra an Jesosy Kristy ao anatiny, hanaiky an Jesosy ho tompo sy mpamonjy, ary ahatonga ny hafa hibebaka, hiverina amin'ny tompo, hiala amin'ny fahazaran-dratsy, hiala amin'ny fomba ratsy, hiala amin'ny soatoavina namatotra hatramin'izay, fa tena hanao ambony-javatra an'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. Ravako malala mampirisika antsika ny tenin'Andriamanitra fa zany tokoa ny antom-pisitsika dia ilaza ny afatra mahafaly, mitory ny tenin'Andriamanitra. Hitantsika ao amin'ny andininy 4:30 ka hatramin'ny 7:5 zany nambaran'ny Filipo an'ilay ty tandapa Etiopiana ty fa tia azy Andriamanitra, tia azy Jesosy. Nazavain'ny Filipo fa nitondra ny heloky ity Etiopiana ity tandapa ity Jesosy Kristy, ka noho izany tsy misy lalana hafa, tsy misy fiainana hafa, ary tsy misy azahoana hafa, tsy misy azahoana famonjena ankoatra ny Jesosy irery ihany. Fa ny afatra faharoa ry havako, ny mino miorina ao amin'ny tompo ankoatra n'ilay hoe mampiona ny hafa amin'ny Jesosy velona, dia ny mino miorina ao amin'ny tompo mampisitraka fiainam-baovao ho an'ny hafa, mampisitraka fiainam-baovao ho an'ny hafa. Ao amin'ny andininy 4:30 ka hatramin'ny andininy 7:30 ry havako malala dia miresaka mahakasika izany. Nandritra ny fitorian'ny Filipo ny filazantsara ny Jesosy Kristy tamin'ilay tandapa teny an-dalana tao anaty kalesy, dia nisy akony tokoa izany filazantsara nitoriany ty mpanompon'Andriamanitra, irak'Andriamanitra dia konina tendren'ny tompo hitory ny filazantsara ty. Zany vokatra izany ry havako, resy lahatra ilay tandapa.
resy lahatra ilay tandapa hita ny lala tsara ka mizorany ary azo ny famonjena ka ny tanany ka avetrany dia tsy ny ambaamba fa nanapa-kevitra fa hatao batisa ary tsy nahandry ely ary fa vo nahita rano dia tapa-kevitra avetrany fa hiroso handray ny amin'ny sakramentany batisa handray ny fahasoavan'Andriamanitra. Hitantsika mandeha ny fahinana amin'ny telopolo atao anatin'ity tenin'Andriamanitra ty zany ravako. Arak'izany ravako malala nampifantary ny Filipo azy fa tsy afaka andova ny lanitra ihany koa izy anefa na dia ampisitraka fiainam-baovao azy aza i Filipo dia tsy afaka andova ny lanitra izy raha tsy manambara ny finoany aloha. Hitantsika ao amin'ny andininy fafito amin'ny telopolo ao amin'ny vodipejy amin'ity perikopantsika ty no ahitantsika izany nanontany ny Filipo azy hoe ambarao ara ny finoanao mialohany andovanao ny lanitra. Dia tena nanambara ny finoany tokoa ity tandapa etiopianina ity. Andeha raha tsika vakina ny zavatra nambaran'ilay tandapa ao amin'ny vodipejy andininy fafito amin'ny telopolo. Ahoana izy ilay tandapa? Mino aho fa Jesosy Kristy no iza no zanak'Andriamanitra. Arak'izany raha avako malala dia izao ampisitraka ny fiainam-baovao hampandova fiainana mandrakizay ary taona ny fanan'olona rehetra ny an-danitra ny antom-pisitsika izay tonga mankalaza an'Andriamanitra manome voninahitra ny tompontsika amin'ity anio ty. Hevero ary fa manana andraikitra isika. Hevero ary fa manoloana ny fiarahamonina mila vonjy izao. Ianao no antoko ny famonjena ny hafa ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Noho izany ravako dia tsarovy ary fa any amintsika no azahoan'olona fanalahidy. Isika no filazantsara velona eny amin'ny fiarahamonina ka hanome sy hizara fiainana ho any hafa. Satria Jesosy Kristy dia fanteny amintsika hoe ianareo no famonjena hatrany amin'ny farantany, ianareo no vavolombeloko, ianareo no fahazavana. Zany hoe tena nampitoerin'ny tompo ho mpanompo ho isolotena azy ety amin'izao tontolo izao ety isika. Noho izany raha avako malala ataovy hiazaka zao dia mbola misy fotoana andeha tsy hanavatsika sarangan'olona, tsy hanavatsika sokajin'olona, ny fitoriana ny filazantsara, ny famonjena ny fanahin'olona ary indrindra ny hampandova fanjakan'ny lanitra ho an'olona. Noho izany dia tsarovy ihany koa fa tsy zarana maimaim-poana koa nefa ny fanjakan'Andriamanitra na ampisitran'olona maimaim-poana zany fa sahy mijoro manontany ny finoan'olona. Sahy mijoro manontany saivy manambara ny finoana ilay olona te handova ny fanjakan'Andriamanitra. Fa baiko atsika zany ara-diditsika amin'ny manontany an'izany mba azon'izy ireny hiroso ho amin'ny fiainana sy andraisan'izy ireny fiainam-baovao ao amin'Andriamanitra. Mazava ny afatra riavako. Ny afatra faharoa dia ny hoe ny mino miorina ao amin'ny tompo. Inona ilay faharoa? Mampisitraka fiainam-baovao an'iza ho any hafa. Fa ny afatra fahatelo farany riavako, ny mino miorina ao amin'ny tompo, mamoa be amin'ny asan'ny tompo. Mamoa be amin'ny asan'ny tompo. Ao amin'ny andininy fahasivy amin'ny telopolo ka hatramin'ny andininy fahaefapolo riavako malala dia milaza mahakasika izany. Lehilahy mahomby sady mahavokatra teo amin'ny asan'ny tompo tokoa i Filipo. Dia kon'ny Filipo ary ny antony ilazana azy mamoa be amin'ny asan'ny tompo izy dia satria rehefa avy nanao batisa n'ilay tandapa izy dia inona zavatra nitranga? Nentiny inona izy? Nentiny fanahin'ny tompo dia naninona avy eo? Na anjavona. Mamoa dikan'izany, izany hoe tena nana fikelezana aina tamin'ny asa ary tanteraka tamin'ny Filipo ilay teny Jesosy indro aho momba anareo. Izany hoe indro aho Jesosy miara-dalana aminareo. Hitantsika amin'izany raha avako malala fa tena rehefa mikiry faritra atsika amin'ny asan'Andriamanitra dia tsy isika no miasa fa Andriamanitra mihitsy no mampiasa atsika. Andriamanitra mihitsy no miasa tianatsika ka ananatsika aina vao mandrakariva amin'ny fiheverana fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ankoatran'ilay hoe ao anatin'izay mamoa be ny asan'ny tompo izay ihany, ankoatran'ilay hoe nanjavona izy faneteny fanahin'ny tompo dia nanome fifaliana ho any hafa ny fisian'ny Filipo. Na nanjavona aza Filipo dia nanana inona ilay tandapa rehefa avy eo ny mandefa
20 any tapaafarany nanana fifaliana izy nandeha tamin'ny fifaliana izy ry havako amin'izao fiainana manorosory fiainana tena fiainana fiainy faratsiana zao vampitoana iainantsika izao dia mitoerantsika ary meteza ho fifaliana ho an'ny hafa mandrakariva ary aoka hilaza teny mamy teny mahafaly ho an'ny hafa ny fisitsika noho izany ry havako izany no mahatonga atsika ho vavolombelon'i Jesosy Kristy ary izany mahatonga atsika ho filazany tsara velona ho an'ny fiarahamonina meteza raha ao anatin'izay rehetra ry havako malala hanome fifaliana ho an'ny hafa ho an'ny ankohonantsika ho an'ny havatsika ho an'ny mpiray vodirendrina amintsika ny fanaovantsika ny asan'ny tompo sy fijoroantsika vavolombelona ao anatin'izany fa ny fahatelo ao anatin'ilay mamobe amin'ny asan'ny tompo telo hoe nanjavina dia teo ihany koa le manome fifaliana ho an'ny hafa dia fahatelo dia tena zava-dehibe dia zao tanàna maro no voatoro ny filazantsara zany hoe tena niparitaka ny filazantsara nanerana ny faritany nanerana ny tanàna nanomboka tany azota izany raha ity azota ty ry havako dia tanàna ny jentilisa firenena mpanompo sampy kanefa tonga ny Filipo zany ary vakilay izany tanàna azota izany zay Filistina teo aloha izany tanàna izany ry havako malala izany no takian'Andriamanitra amintsika mba hahatonga atsika hamoa be tokoa amin'ny asan'Andriamanitra ary hahatonga atsika hanaparitaka ny filazantsara araka amin'ny baiko nataon'i Jesosy Kristy any amin'ny Matthieu 7:20 mofinainantsika aperikopatsika tamin'ny herin'ny androany ry havako nataon'ny tompo sika hamoa be amin'ny asan'ny tompo ary nataon'Andriamanitra atsika ho fitaovana mahomby hampandrosoana ny filazantsara mazava amintsika ao amin'ny Matthieu 7:7 ahoana ny tenin'Andriamanitra ao mamoaza inona mamoaza voamendrika fibebahana ny hevitra izany dia zao vokatry ny fanekeny tompo ny elitsika vokatry ny famelan-kely koa sy ny fiverenantsika amin'Andriamanitra dia mitaky asa zany miasao an'Andriamanitra ary aza mandromandro fotsiny aza mieritreritra hoe mbola mahafinaritra ty fiainany ty fa aleo aloha rehefa hiandry antitra mihitsy ny avoany tena andehanao ny asan'ny tompo aleo aloha rehefa tena sahirana mihitsy ny ahy aleo rehefa tena mbola misy fotoana foana ny tompo zavatra rehetra fa rehefa tonga anao hiantso anao dia amizay vao andehanao hiantso anao tsia fa din'izao ararao ty ny andro azo anaovanao soa hitorinao ny filazantsara fa nataon'Andriamanitra ianao no fitaovana fantso-pamonjena loharano mpitahiana loharano mpanavotana ho any izao tontolo izao ho any hafa ho any mila vonjy mazava ny afatra ry havako amin'izao fotoan-tsarotra vanim-potoana iainantsika izao no tsy maintsy anehoany mino fa miorina marina ao amin'ny tompo izy ary izany natao hoe kristianina miorina ao amin'ny tompo dia izao mampiaona ny hafa amin'ny Jesosy Kristy isika izao ianao isika rehetra no nataon'Andriamanitra hampitodika ny hafa ao amin'ny Jesosy Kristy zany hoe ny mifampiona dia fanazavana teo dia ny hoe te izao ny olona ambarao fa tsara ny tompo ambarao fa voavela heliko izy ambarao fa nitondra ny fahotany Jesosy ambarao fa nivesatra mielontsika Jesosy ambarao fa Jesosy rerano ny lalam-pamonjena ho amin'ny fiainana mandrakizay dia zany misy ampanaovany tompo atsika ary faharoa teo dia ny hoe ny mino miorina ao amin'ny tompo dia mampisitraka fiainam-baovao any hafa akoatra ny fanambarantsika izay famonjen'Andriamanitra sy ny fahatsarany Jesosy zany ry havako dia andeha aza manaiky mihitsiny aza vela raha tsy mandray ny famonjen'Andriamanitra raha tsy mandray sakramenta mandray fahasoavan'Andriamanitra ny hafa na ny jentilisa izany ry havako malala natao hitondra ny olona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny antim-pisitsika ry vita batisa ry mpandray fanasan'ny tompo isika no lakileo isika no fanalahidy handehanan'olona hidiran'olona ao fanjakan'Andriamanitra ary isika no fontsona isika no loharano hanovozan'olona fiainana atonga n'olona hanana fahizina hanana fiainana vaovao na ny maizy azy indray ho vaovao
ary fahatelo farany teo ry avako dia nimeny miorina ao amin'ny tompo mamoa be amin'ny asan'ny tompo fotoana izao ampy ny andro lasa dia ny mbola ivavahana mba tsisy akoatra niny aretina covid izay tena namatitra sy nanidi ny fiangonana iny dia mbola malalaka ny fotoana mbola misy ny fotoana mbola tsy mikatona ny fiangonana mbola afaka mivezivezy mbola afaka mifanerasera andeha toriana ambarana ary lazaina ny famonjen'Andriamanitra andeha isika hamobe ho amin'ny asan'ny tompo andeha isika hihevitra mandrakariva izay ahatonga ny filazantsara an'Andriamanitra hahavokatra ka ataona ny fanan'olona maro ho any an-danitra ho amintsika rehetra no ry avako izany tenin'Andriamanitra izany ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amen.
hivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay eo, misaotra anao izahay fa aina ho an'ny mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra ny teninao. Misaotra anao izahay fa tena tsy anay ianao satria nomenao Jesosy Kristy ho famonjenanay. Ety amin'izao tontolo izao izay hiatrehanay fahoriana sy ady, dia manome anay ny fiainana ianao, manome anay fiainam-baovao ianao, manome anay fiainana mandrakizay ianao, manome anay fiainana be dia be ianao. Misaotra indrindra Tompo. Manoloana izany anefa dia tarihinao izahay tamin'ny alalan'ny teninao mba hamovokatra mendrika ny fibebahana. Notarihinao izahay fa rehefa nandray anao izahay Jesosy Kristy dia irahanao koa hizara izany famonjena ao amin'ny Jesosy Kristy izany. Hizara izany fiainam-baovao, izany fiainana mandrakizay ao amin'ny Jesosy Kristy izany. Tianao izay hamovo be ho anao. Tsy mahay izay nefa Tompo. Ary izany no angatahanay aminao, ny hanefenao anay mba ho fantsona hiderananao, ho fantsona hitoriana ny filazantsaranao. Indrindra anatin'ny fotoana izahay izao manomana ny tafika masina. Dia aza vela hanampitsofina izahay ny amin'ny antsonao, maniraka anay andeha hitory ny filazantsaranao. Dia omeo ny hery izahay, omeo ny fahazotoana izahay, omeo izay rehetra ilaina izahay Tompo, ahafahanay miatrika izany tafika masina izany. Tsy ho adinonay ny hitondram-bavaka izany satria fantatray fa ao anatin'ny vavaka ianao dia miasa hatanteraka izany asa tsara sy fikasana tsara ty anatinay izany. Entinay ambavaka aminao ny tafika masina amin'ny 7 ka hatramin'ny 10 Oktobra ho avy izao. Ny fanomanana rehetra Tompo eo am-pelatananao. Ianao no mialoha, ianao no manome ary ianao no mahatanteraka izany hatramin'ny farany. Entinay eo aminao ihany koa ny mpanomponao rehetra izay natsiaro fahasoavana. Ianao Jesosy no hitahiry azy ireo amin'izany fahasoavanao izany. Ary misaotra anao izahay fa fantatray fa arotsaka ao aminay isan'andro izany fahasoavanao mahatoy izao anay izany. Entinay ambavaka eo aminao ny fiainan'ny fiangonanao. Misaotra Jesosy fa iainanay ny hoe ampo anay Jesosy Kristy. Ary dia iainan'ny vita batisa rehetra ihany koa izany rehefa nandray izany fanomezam-pahasoavana avy aminao izany. Ny fiainan'ny fiangonanao dia tehirizy eo aminao. Ianao no hiaro azy amin'ny fahasimbana, ny fahalovana, ny fikorontanana, ary tehirizinao mba ho saina iray sy vava iray no entinay manompo anao. Entinay eo am-potry ny azo fijalianao ny firenenay. Jesosy ny mpitondra anay izay mitonona ho kristianina dia reseho lahatra ny amin'ny teninao, fa mila miverina aminao izahay. Dia ho tanteraka eto amin'ity firenena ity ny vo mendrika ny fibebahana. Izahay tsaray avy izao koa dia manana izay manery anay. Ary na dia mbola tsy misokatra aza ny vavanay dia fantatray Tompo fa mahalala izay mahasoa anay ianao. Entinay mangina eo aminao izay etaponay, dia ianao no ahatanteraka izay mahasoa anay. Dia ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny izahay, tahaka ny anambinanao ny fanahinay. Dia ampitoerinao aty anatinay ilay fiadanana izay tsy tahaka ny fanomeny izao tontolo izao.
dia sitrakay ny iombona amin'ny vavaka mamy izay efa nampianarina ho anay manao hoe rainay io izay ny an-danitra. Iroso amin'ny asa vavolombelona isika ry havana. Asa vavolombelona anankiroa no tanterahantsika androany. Ny voalohany dia ny ray aman-dreny izay manolotra ny zanany amin'ny sakramentany batisa. Ny faharoa dia hanao mandram-piona ny pasteranjaka isika androany. Dia isy ray aman-dreny-piangonana hitarika antsika ho amin'izany. Ny hira 720 no tanterahantsika dia mandray ny toerany avy hatrany ny tompona anjara rehetra ao anatin'ny batisa. Ampifaliana no andraisantsika ireto namantsika ireto izay manavao ny fanoloran-tenany sy manolotra ny zanany ho an'Andriamanitra amin'ny alalan'izao sakramenta masina izao. Enoy ary ny teny soratra masina anorenan'ny fiangonana ny fananterana ity sakramenta ity. Efa nomenay ny fahefana rehetra any an-danitra sy etỳ tany, koa mandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanahy masina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo. Ary indro izao momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperany izao tontolo izao. Ary ahoriko ny fanekeko amiko sy ho aminao mba mitaranaka mandimby anao hatramin'ny taranaka faramandimby. Ho fanekena mandrakizay mba ho Andriamanitra aho sy ny taranaka mandimby anao aho. Ary tao amiko ny namoranareo tamin'ny famorana tsy natao tanana, tamin'ny fanesorana ny tenany nofo, dia tamin'ny famorana Kristy, fa niara-nilevina tamin'ny anareo mba mibatisa, izay narahanareo nitsangana tamin'ny koa no ny finoana Andriamanitra izay nanangana azy tamin'ny maty. Fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoana an'i Kristy Jesosy. Fa na iza ianareo no natao batisa ho an'i Kristy dia nitafy an'i Kristy. Tsy misy intsony na jiosy na grika na andevo na tsy andevo na lahy na vavy, fa iray ihany ianareo rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy. Arak'izany dia misy ny fanekena ataonareo. Eto anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana manolotra ny zanakay ho an'Andriamanitra raintsika izahay, ekenay ny ijoro na amin'ny teny na amin'ny asa ho mpanompon'Andriamanitra mahatoky, mba hahatonga anay ho fiainan'ny zanakay amin'ny androm-piainana rehetra. Ekenay ny hanatanterahany fiangonana amin'ny zanakay ny fisetezana rehetra araka ny filazantsara tokony atao aminy, mba hitombony amin'ny fahalalana izao fahasoavan-dehibe lesina avy amin'Andriamanitra izao, sy hanekenay an'i Jesosy ho tompo, mba hahazoany hery andavan'ny asan'ny Satana rehetra. Vonany mivavaka ho azy sy hampianatra azy hivavaka, ka hampiditra azy ho mpianatra sekoly alahady izahay. Ekenay ny hampianatra azy ny antony izao fanaovam-batisa izao, ary ezahanay ny hitaona azy ho mpandray ny fanasan'ny tompo. Ny herin'Andriamanitra no iankinanay hantanteranay izany. Amen. Efa ren'Andriamanitra ny fanekenareo, matoky azy hanampianareo amin'izao andraikitra masina hanekenareo izao izy. Faneriny dia tanterahina amin'ny fahalemena. Isika fiangonana ry havako dia tompon'andraikitra eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny zaza rehetra izay efa noraisitsika. Aoka ry isika hitsangana hivavaka.
andriamanitra ray tsy toa tia dia tianay tokoa ianao ary ny fitiavanao dia mialoha mandrakariva ny fitiavanay ianao tsaroanay izao ny didy navelan'i Jesosy Kristy tomponay sy ny teny fampanantenana nomeny tamin'ny androina sakramentany batisa koa mitalao aminao izahay raha io manatrea anay aoka mifahinao masina hanome hery ny asa naterahanay eto ampanaovana izao batisa izao raha ny mamelombelona zavaboary ity ary manasa ny loton'ny nofo mba ho famantarana ny fanadiovana anay amin'ny fiainana vaovao amin'ny Kristy ane izao ity zaza ity ane ho voaray mandrakizay ao amin'ny fanekenao ampitafio ny zanakao ary ampiray-soendrika aminao izy ho amin'ny fanainao masina ary aoka ianao hitarika azy isan'andro ho amin'ny voninahitra mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao no angatanay izany vavaka izany amen. Andrianarivony Oliva Chloé. Andrianarivony Oliva Chloé izao manabatisana amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanahy masina ho aminao ny Tompo amen. Vavaka isika faly misaotra anao zay Tompo fa tanteraka ny faniriany reto ray aman-dreny reto miombinaina amin'ny Jesosy Kristy ny zanany ka isany vahoaka ny fanjakan'Andriamanitra ny angatahana fiangonana Tompo dia nitehirizanao ity zaza ity eo ambany fahasoavanao ka mba ampaharitra azy hatramin'ny farana amin'ny fivavahana aminao ampio ny ray aman-dreny sy ny mpiantoka mba ahazoany manatanteraka ny fanekena nataony teo anatrihanao homba ny fahasoavanao any ny ezaka rehetra ataon'ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny ary ny fiangonana amin'ny fitezana ity zaza ity dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatahanay izany vavaka izany amen. Indro manolotra ny sertifika ho fanamariana fa vita batisa tokoa ny zaza zao no fanomezan-toky meny Tompo ho anareo anaka aza matahotra ho ny Tompo fa efa nanavitranao aho efa niantsonaranao aho ay ianao hoy kosa ny fiangonana koa mandehana amin'ny fifalian'ny Tomponareo ary tezao ity zaza ity ho an'Andriamanitra raha itsika amen. Petraka ianareo dia azo petraka ihany koa sika rehetra. Androso amin'ny asa vavolombelona faharoa isika ry havana ao anatin'ny firana raika amby telopolo sy fitonjato ny andininy voalohany dia mangataka ny pastera Njaka mianakavy handroso eto anoloana dia miangavy ihany koa ny ray aman-dreny mpiangonana izay hitondra ny teny. Pastera Njaka moa izany niaraka tamintsika teto ny anatra raha herintaona izay alahady voalohany oktobra tamin'ny taona 2024 izy no tonga teto amintsika dia mamarana ny fizaran-draharaha eto amintsika izy androany. Mbola tsy veloma akory izay no hoe mandra-piona satria i pastera Njaka raha sitrapon'Andriamanitra dia hamarana ny tao mpianarana izy amin'ny herintaona dia rehefa vita ny fanirahana dia mbola raisitsika eto izy homentsika ilay vatsy efa fanao ny fiangonana ho an'ny mpitandrina rehetra ny zadra raha teto amintsika.
dia tonga eo amin'ny fotoana fanaovam-beloma ny pasteur Razakamanantso Narinjaka antsika izao ry havana sy ny ankohonany vady aman-janany. Isaorana n'Andriamanitra nanomezany an'izany mpanompony izany ho antsika ao anatin'ny herintaona. Vetivety satria dia tena ohatran'ny tsy tsaroana akory ny herintaona dia tonga pasteur. Izany dia isaorantsika azy noho ny fitahiany rehetra nametrahany anareo menakavy kely teto aminay satria dia teto nareo nianatra raha ary mino somanateny izahay fa tena nisy raha nianarana tokoa teto ary hoentinareo amin'ny fiainanareo ao aoriana rehetra amin'ny fanaparitahana ny tenin'Andriamanitra. Dia izahay koa misaotra anareo satria tamin'ny asa nataonareo teto singanana manokana voalohany amin'izany angambany hoe ny eo amin'ny toriteny dia nahazo nandray be koa izahay tamin'ny alalan'ny toriteny nataonareo. Hoy tokoa mantsy ao amin'ny Romanina toko 10:7-20 hoe fa ny finoana dia avy amin'ny toriteny ary ny toriteny dia avy amin'ny tenin'ny Kristy. Dia magaga ny perikopa androany ry havana fa dia ohatran'ny hoe perikopa ianao no tokony toriana izany, ianao koa nitondra izany. Dia nonjo mino izahay fa dia hoentinao amin'ny fiainanao rehetra izany teny tao amin'ny asan'ny apôstôly toko 9:7-7 ka hatramin'ny 7 izany ary tsy ho adininao zay satria izay ny teny menantsika androany tamin'ny iarahantsika tsy tena hoe farany moa satria 4e année izy. 4e année izy ary mbola anao 5e année any dia araka ny tenenin'ny ny mpitondran-draha raha teo hoe amin'ny herintaontsika no tena hanao veloma azy ary hanolotra ireo fanomezana sy vatsy hoentiny amin'ny asa hiatrehany. Dia tena nifidy ny asa tsara ianao pasteur, tsy ny asa mora fa ny asa tsara satria raha ny asa dia araka ny tenenina teo fa dia mihasarotra zao fiainan'izao dia mihamafy hatrany ny asanareo nefa dia misaotra ny tompo ary mametraka fanantenana fa ahatarika olona maro, ahavontsy fanahy maro araka ny toriteny tao, araka ny teneninao hoe mampiona ny hafa amin'ny Jesosy. Izay moa ny lohan'ny teny androany dia izany koa izany no asa sy andraikitra ho ataonao. Na tsy hanjavona ary ianao koa reto aminay androany dia mangataka amin'ny fanahy masina hatrany hitatana anao sy ny ankohonanao rehetra amin'izany asa izany. Dia mankahery mitondram-bavaka sy mifampitondram-bavaka hatrany tsika pasteur dia hivavaka isika ry havana. Misaotra anao Jesosy Kristy tompony amin'izao mpanomponao zao sy ny ankohonany napetraka ao teto aminay, teto amin'ny efitrika hay mambavady mitafo, hifampitaiza, hifampianatra amin'ny teninao rehetra, hapakatra sy hanamafy hatrany ny finoanay. Dia amin'ny mampitandrina azy na dia tanora azy izy dia isaoranay ianao satria hainao no nanome an'izany tolotsaina zany sy nanambina azy ho tonga amin'izao fotoana izao. Dia mametraka mandrakariva antanana azy sy ny fianakaviany izay satria mbola lavitra ny fiainany, mbola lavitra ny asa atao dia ianao omba azy hatrany amin'ny asa tsara efa nomaninao ho azy. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompony anaovana mivavaka. Amen. Dia mangataka amin'ny pasteur mba handray fitenenana kely ho amintsika. Misaotra an'Andriamanitra antsika ry havako malala ny amin'ny izao fotoana izao tokoa ka ny teny entinay hampaherezana ny fiangonana dia sy hampaherezana antsika rehetra dia ny Korintiana 1:5-7 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy koa amin'izany raha lamalalako dia miorena tsara aza miova ary mahefa be mandrakariva amin'ny asan'ny tompo satria fantatrareo fa tsy foana tsakory ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo. Zavatra vitsivitsy ry havako no teneniko eto dia ny voalohany amin'izany misaotra an'Andriamanitra vita soamantsara ny fizaran-draraha teto amin'ny FJKM Ambavady Mitafo niarahana tamintsika fiangonana izany ho azy Andriamanitra rery volonahitra. Ny faharoa ry havako dia misaotra
misaotra ny barom-piangonana ny mpitandrina mianakavy ny mpandray fanasan'ny tompo ianareo sampana velona rehetra ny rantsana tsiraray avy ny fiangonana ray manontolo nanaiky sy nandray anay telo mianaka ary indrindra ny tenako manokana izay ny zadrara teto amin'ny fiangonana araka ny tenen'ny barom-piangonana teo dia tsy veloma akory fa mandra-piaona inona ny antony mahatonga le mandra-piaona mbola miaona tsika raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny taona ho avy fa ankoatra izay iarahantsika mahafantatra moa fa pastera dia manao mantanteraka fialan-tsasatra koa mandra-pahatonga ny fanaterahany pastera indray mantanteraka sy manohy ny asany eto amin'ny fiangonana izany hoe any amin'ny alahady voalohan'ny oktobra dia afaka miara-miasa ary mahatanteraka ny anjara asan'ny pastera amin'ny andavanandro zany fa tsy hoe alahady izao akory fa amin'ny andavanandro mandra-pahatonga ny fotoana andraisan'ny pastera ny asany indray rehefa vita ny fialan-tsasatra tanterahany mpitandrina mianakavy dia mankasitraka indrindra tompoko fa tena zava-dehibe ary nahazo traikefa izahay tena nahazo traikefa amin'ny mampizadra moa zany dia eto ny anarana teto ny anarana amin'ny fitariana ny toroteny ny raharaha rehetrarehetra manontolo amin'ny resaka fitondram-piangonana amin'ny fitondram-piangonana azy ny fiarahana mpandray fanasan'ny tompo ny mpihevitra raha dia tena isaorana ny fiangonana isaorana sika rehetra misaotra ny vahoakan'Andriamanitra eto amin'ity fiangonana nandray anay ity dia mahereza ary avako malala ary mikeleza aina fatratra ho amin'ny asan'ny tompo miorena tsara ao amin'ny tompo ary tanterao ny fihazakazahany dia mbola men'Andriamanitra fotoana isika torio ny filazantsara ambarao fa tsara ny tompontsika ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra ho antsika kosa izany fampaherezana izany amen. Hosolon'ny fanaovantsika mandra-piaona amin'ny pastera dia no fahofantanana isika rehetra. Ary soa indrindra pastera. Misaotra ny tompo isika amin'ny fahatanterahana izao fotoana izao. Aorian'ny fotoana ho an'ny be sy ny maro dia mbola manasa ny mpandray ny fanasan'ny tompo rehetra hiray latabatra amin'ny tompo. Hamarana izao fotoana izao isika ry havana. Mialoha ny tsodrano dia ny firana fanampiny fa 420 ny andiny voalohany sy fahatelo no ataontsika eo am-pitsanganana. Sana sini fiaina sita indray faresina izao tontolo izao velahita vefanitsanganana sambatra Jesosy manananao zay tompony ary sambatra Jesosy miankiny eo an-tratranao ampiany fitiavanao ampiany finompana raketiko ao kolalandava vareareakanao Aseuna milay faefana mandasiaroko kanyala maina terlay
tsy misy marombakako zay eo an-tanàna izany indrindra no inazako fa reharehaky anao sambatra raiso amin'ny fanantenana rava koa nitsodrano izay omeny tompo atsika araka ho tanteraka amintsika ne izany ary andriamanitry ny fiadanany amasanareo samy ho tanteraka ka aoka ho arovana avokoa ny fanainareo sy ny ainareo ary ny teninareo ho tanteraka ka tsy anatsiny amin'ny fihevian'i Jesosy Kristy tompontsika matoky izay miantso anareo sady izy ihany no anefa izany amen. Petraka ny fiangonana aoka hivavaka mangina isika. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anarandray sy ny zanaka ary fanay masina amen.